fitiavana. José a! José! Hum. Avia vetivety hoe Dada hiditra any an-trano izay tsika vao miresaka fa aiza ve dia eto am-baravarana eto aho dia efa ohatran'izany zavatra hitsenanao anah aty. Ka raha tanapaka tegna fa mahavignitry za. Raha nahazatra anao tamin'ny université tegna mbola mipodipodina aminay teo koa. Anah fa zatra dalagna natagny kay lazay ty merdenao. Zao tadidio tsara, anatagny nanaokana. Fa naketo zahay mi-commande na. Io indray nareo dia mibedibedy foana. Tsy mba mi-comprendre mihitsy. Raha vinantonareo nge no nanantso anah nivoaka tany teo e. Ha, zay ray aman-dreninao ko ataonao tsy mi-comprendre. Matoa zay nahabe na, zahay mitanjogno agnanaovanay ona. Isan'andro ravinanto ravinanto maino moa tsy ndesinao aminay aketo zany eh mba zavanay sa olo ankadalana hafa olo zany ka ka tsy haiko mampiseho azy aminay aty. Ino fô moa tabatabanare handro aligny tsisy agnanaovagna torimaso sady za te le efa mampitandrigny anah tsô anah bikibiky hiboaka agny ivelany akagny zany bôka lalahana zegny tokony raha mbô ndesinao atao aminay atô mbô magnome voninahitry zahay ray aman-dreninah fa tsy raha agny fiarahagna ambadibadiky akagny fôgna. Fa rahoviana ihany ary nareo ty ry dada sy neny mba hatoky anah? Zany olona izany an, olona tsy andeha hoe hanadalana fotsiny akory, sady izy olona miasa. Nenareo rehefa hoe ravindanto dia hoe olona andeha hanadala foana, zany foana ny ao an-tsainareo fa nga rehefa hoe tanora dia tsy maintsy hoe hifanadala foana e? Zao izy zanako e, zahay tsy hanakona amin'olo tia anazany fa condition alefaso mandeha tô izy azavanao izy hoe miasa le olo sa ologno mirenireny magnan'io fogna olo tsisy asa. Efa izy ireny teneniko anareo teny ireny hoe olona miasa hoa. Olona miasa izany an, tsy hoe handeha hanadalana fotsiny akory fa mba misy tanjona ho tratrarina izay. Fa ny anareo dia hoe lehilahy e, tovolahy sy ny tariny. Izay ihany aloha ny anah e, miasa izy, efa miasa. Maty volagna araiky tô izy koa mbala tsy avy zalaha. Tiao anah zany ambilà zay tadoy olo tokony angala vadenah moa zay tsy maro karaha magnanjany kony alifagnanareo akagny tsy mbo miboaka aminay auto. Zay, zay vita resaka fandaminjana mihinagna fa kabaka ka fa ela e. Eny ary moko, le hinam-bary ndray aho zany. Zay e! Sady nareo koa tsy efa te hatory, tonga de efa bonne nuit ka. Za tokony efa ela tsika ndriako moa alifagnana fa kony mbola volagnina aketo e alifasako raha tanà moa gadra tragno e olo tô hoandry na ko mitabataba zahay. Ha zalah, ataoko olo mbô misy fagnana ampianaragna aty Antananarivo tegna nefa vao maika nitombo fô dalagna anazy. Aiza izy ndraiky mbô fa nisaoragna Zagnahary izy mbô fa nahazo licence kô tsy zany efa baraka tsika tô e. Ninahy aloha zany e. Raha vao olo tsy miasa kely hagnano misehoseho aminay aketo, miala tsiny fa za tsy afaka andeha hameho azy. Tonga de non valiny. Aiza zahavagna baka olo miasa vilany zany. Na lamba vaovao tsara hazony ragno niarahany tamin'ologno zany. Ho aperete e! Ho aperete! Ah! Ana dia veto malakilaky misy raha irakenao. Ia. Ana dinda mandeha mividy charbon laboratoire akagny. Wa, mamarambohy tonga ko edy charbon zegny. Eh moa nageda be tsy tonga zany. Na za madiniky mitondra charbon mitety trano tanagna jiaby to mahatonga kena tsy tonga zany. Voilà. Mageda ko charbon ko mamageda tsy tonga ko kita zany gony izy ndraiky tsy re tsy hitana. Ehe, midako e moa nageda be hoe za hanigny nohanina jiaby regny. Iara mety ô base manko mbô te de nadaky zay za tsy nagnano tô eh. Akeboko fa tsisy koragna magnano zany eky mbô indaona. Ia ô ndeha za. Ny rahanao nandeha aiza moa ampiaretiny igny? Izy ndraiky andeha hividy charbon laboratoire akagny. Nanao akory? Olo mangandoha isan'andro io ke atonga gony charbon raiky raha magnano igny? Eh moa izy geda be avy izy koa nefa salama e, fa nividianako fanafody. Anà zalahy mamono zaza e! Magnano io dina voa zanakao lahy ty. Marary magnano io avy eo ô vidianagna ody nagnano dokotera tegna tsika nefa raha tsara fa tara magnanjany. Koa marary manomboka izao indesina l'hôpital fa aiza zarizarigny magnano dokotera tegna magnano io. Nagnano dokotera avy taiza moa anà. Koa marary zaza alefaso l'hôpitaly akay. Zany edy nafaty zanaka antsika raiky ty. Ah, tsy hoe mamoa fôtamandro raha mamany fa tegna malahelo za tamizigny nenigny marigny tsara aloha. Bon, zao programme edy e. Za io tsy miasa folakandro. Ke asa magnankory tsara be afaka mandeha bazary antsika amin'io hivanga latabatra zany. Ia, tsy magnino, afaka mandeha antsika mividy zany sady za mbô tsisy raha ataky eto. Za baka mahita latabatra ivarotana eka efa nitohitohizagna hongotry ny pipipegny fantsiky jusque za fa jusque efa tsy haiko fantsika amy latabatra helinahy io. Isaka harivariva egny mamatsipatsiky fogna zay vao mitsangagna latabatra hely tsy manjary aleo mivanga le vaovao fô eky e. Sady izy ino moaliko nagnary varotrônahy e! Tegna le raha soloagna marigny izy. Sady za mivolagna aminà ramamany, anà iza mody haligny loatra koa fa hitanao fa huit huit heures haligny neuf neuf heures ao rogny varotra lagny le tsy lany avy agny hoaniky tonga tô. Sady za boka mbô lenà kofa haligny mody magnano zany, za ko vonoin'ologno ke. Azôvy olo amono anao amy lala be jiaby izy raha perline mpangala anao akagny tsary ndraiky nisy nangodagna re perety mpangala anao isakaligny akagny tsary ndraiky nisy olo nagnorohoro are ke ta ato ato amizay za de hoe hirahanao andeha angala anah akagny za fa reraka avy miasa avy agny mbola forcenao hangala anao avy mivarotra avy agny koa. Ah, anah zalahy za mandreraka namagna be magnan'io fa mba anjarako za raha avy miasa avy agny mandoky anao avy mivarotra avy agny tonga de homagna zay mbola za koa sahiragna mandrokotro anao misiky amy ladosy aka tsy mba azonao hono asa ataoko aminay. Eh marigny zany fa zigny teo koragna tiako haresaka fô. Huh! Tia resaka, dikan'izany bôka za zany ataonao tsakotsako kakahigny amy sahafa. Huh! Aiza mifampitsapa fagnahy tsika Meltiny, atovy baka. Ya, za malôha andeha bazary vetivety malôha giagiaga tamarely fa reraka mihitsy zay hitanà io e. Izy toa magnano kibony aloha sa andeha amy tavoahangy avy agny? Eh, indesako amy tavoahangy ndraiky re satria zanako koa avy agny haiky be mitatao saribon zany moi raharaha indesan'zany avy agny. Hely tsy mitomoagny zany niany koa tsy tambitambezy. Aô, ambarako tsy hindeha aminay na niany tsy halako. Oa Riri! Riri! Andraso aloha tany aho e, za io mbola meky. Oa, izy tokony raha problème be volagniky aminah tô e. Efa haiko zegny fa za mbola meky volagniky. Tô moa ta resaka karaha tô, filifilipagna be magnatao amy Riri mahazo eran-tany jiaby. Ehe, anah moa tsy mahay teny gasy, za meky. Za ve mbola mipody aminao akefa mandigny raha tô vita, raha diako tô ve za mipody. Za tsy madigny raha ela. Sa tadiavina ambarako mamako izy tô ara-natanà tô. Oa! Kegny moa tokony hidirana mamanao amizay. Ze za mbake mbarazy, fa za mbola meky, za ze volagniky aminazy, za ve mipody ake. Point. Ana niany za tsy niboana niany e raha. Eh, raha mila ino moa natao? Ana mijanona rô fa za ve havy aminareo. E niany tsisy zegny, magnaraka photo niany. Ah, ambilà basy za hijano. Volagno ake raha volagninà ve za mandeha. Izy tô moa tsy efa hainà. Manankory hevitrinao aminahy amy raha natanà tô? Ke atao akory moa izy tô? Atao akory koa? Ke zegny edy baka tapakevitry aminazy ambara fa ninakahy zay izy ka avy ambarako zay zegny ino tsy rarahiko io alao agny fa tsy hainà nanaovagna azy. Ana io tegna lehilahy tsy manjary marigny sady avy na zay angala zaza amy raha magnantô ve za ve matimaty foagna ake. Olo samby miandry mazava ko anjara nandriky koa te fa tess mizaha hafa koa za ririzigny tsara very anjara mba hitako ambadiky. Tsy nagnanjay amiko natanananjegny zahy. Ma ana aveke mahavoa be na magnano milefalefa ake tô niany tsy maintsy ambarako mamako fô tô niany. Ambilao akagny zare samby olo geda miady akagny. Kay izy tô moa fa tsy arrangement hely mamako tegna karaha ologno misy fô be ko mahare raha magnanjegny karaha hitako fatoragna edy izy. Sitrany voakoragna hafa aloha e, tegna tsy voanazoma raha zegny fa tegna tsy tiako. Tsy milagno bôka eritreritrinakahy amy raha tô, izy tô kony tsy vato e, fa mahay mitômy. Kay ino mo raha tiana hatako amin'ny amy raha mahazo anazy e zegny, ino edy? Mandeha miseho amin'ny ery mamako ndreky papako akagny. Ka ave hagnino? Hagnino koa tsy hifanambadiky. Hein, tadidio tsara tamin'ny karaoke io za nahitana voalohany. Ke ke za aloha napaka tamizigny tegna nizingeky anao satria nagnino za namo za ko tsy namo za tegna tsy nanjegny anah ke zaho mahitsakatsaka anah tamizigny tsara haiko planao avy tagny nitsakatsaka ta desaka fankahita ta de zay ty tonga de efa hanambady anah za mo lofony sagnatria ny hava le ty ambadiky bongo agny 12 mbola farany ahagny koa tamy misy azy fa tsy alohaka. Ya, zegny anaovagna azy, hifankahita tsara be tsika manomboka zegny. Hein, ke hitetiky anah sy nafigiahagna anah va iavy hein. Ah, ndao agny e! Zah zao tsy mifankahita eto fa amy tanàgna tô, tsy ahoako amizay. Igny anabaviko igny agny avy nividy pétrole igny agny. Aiza zany? Aiza? Igny mandalo amin'ny sisin-dalagna ilany andrefa. Ilany andrefana? Ah! Iny vehivavy mitondra tavoahangy kely iny? Ya, igny. Aminay kapoka mbola tsisy jiro igny dia mbola mampiasa lalampogno, jiro kapoaka. Raha azoko tsara anie zany dia andeha hividy pétrole izy iny e. Ya, afa hainà mihitsy. Ary maninona hoa ry José raha ohatra hoe izao tsika sy ianao miaraka mankany amin'ny dada sy neny any? Ehe, aleleo sintrasintrany andro matsagna za mandeha miasa igny fogna ana mandeha hafa ohatrany mbola tsy mety atsika zeziko andeha ao e. Aiza koa nisy an'izany? Dia za zany tediavinao hoe zany andeha hitonatonana be ao dia hoe za vadin'i José. Zany zany no tianao ataoko? Afa sakafo volaniko aminjareo aby ka misy vahiny akeny ihany e ho avy akeo raisinareo. Dia za ravigna hariva aminjay endrika anandriko mila ataoko coca o. Hum! Ohatran'ny hafahafa izany nefa ny sady ianao ange José tena tiako be mihitsiny e! Ao fa ataoko daholo izay tianao dia rahampitso aho tsy maintsy mankany amin'ny dada sy neninao rehefa ohatra hoe tsisy atao iny aho kony. Tiako anao manompo marendregny anah fa mandeha amindreo akao edy mbô mihinagna akao magnampignampy zare ka. Oh! Za ndray aloha dia tsy hihinanao izany e! Za avy eo ve bedin'ny neninay sy dadanay eo aho hoe taiza ndray aho kony sakafo. Enao ihany manko fa mbola zaza vao fefea dia tsy afaka hoe andeha hisakafo ary sy ary fa tsy maintsy ao an-trano any aho kony misakafo fa rehefa avy misakafo iny aho rehefa tsisy atao dia mandeha any. Volagnina am ray aman-dreninà baka zany ihany hoa o mety ndinagna agny am vinantonareka agny e andeha hikarakara rahabenay ô. Eny marina, ary ray aman-dreniko nge efa manontany anah foana hoe fa aiza ihany izany ravinanto izany e! Za manko efa miteny foana hoe rehefa mivoaka amin'ny hariva dia hoe tany amin'ny ravinantonareo dia zareo mimenomenona be hoe ravinanto ravinanto foana nefa tsy hita aty aminay mihitsy tsy mba maka aty aminay. 17 baka le tokony andehanana ao amindreo akagny maraigny. Volagnindreo amindreo volagninao amindreo akao avy aminjay antsika avy eo mikirakira mandeha amin'ny ray aman-dreninao mangataka anah. Sady zao, amin'ny ry volany ry hono a raha ohatra hoe za mbola tsy mitondra anao any amin'zareo, Tonga dia efa vita hatreo ny amintsika, tsisy miarakaraka izany intsony, mila mankany amin'ny ray aman-dreniko ianao a, manao fisehoana sady mitondra ny vodiondry sy ny sisa sy ny sisa. Za malôha izy kô moletry zany za tena mbola tsisy malôha hatreto e, hifampiseho fogna atantsika ohatra anao andeha aminay akagny zagny maregny fa izy kô moletry zany tena mbola tsisy malôha. Eny e, zany anie tsy maninona e, sady zareo tsy dia hoe mangataka hoe tonga dia efa hanao vodiondry zany fa hoe mila hitan'zareo fotsiny hoe ohatry ny ahoana, bandy ohatry ny ahoana miaraka aminà, efa miasa ve sa mbola tsy miasa, ianao manko efa ny ohatran'ny efa miasa zay ihany. Marigny zany chérie. Aleo aminjay nateriko fa andro fa may haligny. Ie fa tiako ho fantatra kely iza moa ny anaran'le anabavinao teo? Pierrette agnarana anabaviko. Hey! Ndao amin'izay atsika andeha sody indray hoe alina be eo indray ako ny androany. Sady aleo fa zay manitsy. Za mama mila manambady mama e, tena angatahanareo amin'ny ray aman-dreny agny vaiavy tiako fa tena tiako alaigny marigny izy. Maty zaho e. Ma. Raha nagnino moa anao andro aligny jiaby? Za tena nofy. Aza, firy ma lera zay? Oy, amy ray maraindray. Fa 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 dinika amy sôranareo raha nagnonofy ratsy ino zalahy? Ma, tegna ratsy kony e. Ma, ehe, sagnatria ny vava raha magnano zay. Sagnatria ny vava. Ambarà za nofinao, nagnonofy ino ma nahitao? José teny nenagna taminah fa hanambady zany izy te hanambady angalagna vaiavy zany. Mila angatahantsika zany vaiavy. Hanao karaha olo lefaka regny anazy. Za fa mivolagna aminareo. Mba manaova ampy torimaso fa tsy eto nofinofy ratsinareo. Ino moa raha za lefaka aminjany? Anao edy nilefaka ke? Olo tana lefaka. Zaza efa maty akaiky hivolagna aminao hanambady hanambady. Saiky doko anao andeha andeha nangataka vadiny am-pasagna akagny e. Aiza mivandravandra amin'izany anao fa nofy ze zany. Sao hanamari-tegna akeo de harary fo amin'izany akeo. Ya tsy naboka niboahan'i Zinte magnano maherihery ekeko zany ko miboaka aminah hena fô. Aiza mba ratsy saina magnanjany anareo a! Impiry volanky aminare zany Meltine? Mba aoka zay. Ny maty aoka izy andevina ny maty aminazy akay. Efa tsy namantsika velogno izy. Efa anjarany zay. Fa nofy ninao zany. Haiko anefa tsy sitrapontsika nafaty azy e. Fa zay ny anjara sy lahatra de zakay. Zay tafita zaza io zanakatsika farany io sisa no eritreretigny. Fa mbola ao saigny magnanjany. Ma, ialao agny edy ko rô koragna zany fa zazandre fa tohaniko sady zazandre tsy avy torimaso lesy tena regny zigny te. Nagnino mô jiro koa tsy vonogny ampirehetigny fô jusque marandraigny. Zazandre kony rô natahotro e. Ah zalah. Magnankory eky anah izy ko za mandeha mi-tourner. Hodignina re ndraiky zanakao ho andry rakato manokagna. Nofy edy mahatonga tsy fahatokanagna zalah. Ah! Mahagaga koa izy toa i. Hafiko zany môminah mba na moramora raha zany. Mbô tiako miboaka aminah kony raha zany tsy ndraiky ambarako anao e. Za Meltine mazagna magnonofy zanako lahy igny. Fa izy tsy tantaraiko aminah ry tsaratsara nanaitry za be ohatry nahazo anah ty. Fa eritreretiko fogna hoe nofy le raha. Hay be nofy zany tsy ho tanteraka. Zay fa anao mandeha anao ndraso ampiretiko jiro tsy avy an-torimasonà zany. Ah, zay, mahazo torimaso amizay anao. Sa mila fognosiny gara koa anao andigny anao tafandry za zay vao mandry amizay za. Ya zany mintsy tegna tiako, anao midôha ake fô mandigny za tafandry vo zay anah mandry. Hum, raha azoko tsara zany tsy ataoko ankobako anao isaka raha vao mivarotra aligny avy agny. Ma, tegna zany edy kony rô e. Ma zaziako ndrô fa tsy hody haligny eky e! Za ko fa mody haligny alaina. Ary varotrinao sa raha varotry manjagna? Ary olo mpivarovarotra brosette ndraiky tsakitsaky ndraiky firifiriry isaka harivariva akeo ke ino raha tsy atokananao amizany? Perety olo fa mpangala anao isanandro isanandro akagny? Ah! Ya, ho hitako eo zany izy ko za rava bonbonne raha mangala anareo akagny. Perety zany boka mba nanamboa mahatokony ko misy contre attaque amy lalagna ry izy edy milefa voalohany. Na izy nahita piso nandiga hely tamin'ny lalagna teo fa fa natrehiny edy latabatra izy nandeha nilefa hena amin'izany edy izy fa tsy mahatokagna zany edy nafoly ka hongotry latabatra hely igny. Ke zay sy zay mama problème anakahy e sa magnankory? Za fa reraka nitaiza anah mbola hely za ze raiky fogna babanah fa tsy hita aveke hangala zaza koa tsisy babany za rô zanako tsy nahefa e ke aiza moa zanak'ologno nazahoana zaza io e za mbô magnontany e. Agny izy miriry eo amin'ny agnarana anazy. Tsa mbô mbô misy trôngotrôngom-pagnahy eky izy na zanany tsy konteny, zany akamo mbola tovolahy sa fa hantihanty sa mahazohazo tagno ô. Eh izy ndreky mbola zoky dimy tagno ndreky. Anah baka te efa nivolagniny edy tandremo mahazo kibo eh ize nahazo tsy ao any babany. K'efa hainy ndreky moa zanako raha isa mbola tsy hainy. Efa hainy fa izy eke efa modimody fanigny eke. Modimody fanigny ndeso aminakahy ologno zany za tsy magneky izy koa tsy avinao atô. Ke izy kony mamaka rako mandeha atô fa izy tsy mandeha e. Dikan'izany izy mitady mokondoha anahy mitsy izy ampahitako azy mitsy maha mokondoha anahy mokondoha anahy tsara. Miasa izy sa mbola tsy miasa? Eh izy Izy ndraiky efa miasa magnano resary zareo hany. Ry lotsika ndeha akany. Mahazo izy niany. Zegny kony mama bazary akagny na hitabataba amin'olo maro be ao bazary akagny. Za tsy tia lala zany fa za mila mahita izy fogna. Sikino malakilaky ery lambanao e, za tô am lambahoany tô fô fa maha-pareo azy edy. Wa mama, wa nda fô base. Anà malakilaky anao, wa lasideky anà migadrako tragno tô. Ya, za fa hiboaka mama fa manonjontogno fonkony. Na mbola hela kay. Azafady hoe ramose misy recharge ve? Ya misy. Mba hanaovana 500 hoe za azafady. Izy moa 500 ya tsy magnino toy fa tantsika 5000. Ka volako nge 500 e. Zegny tsy magnino, za magnefa raiky 500 zegny. Ataoko 5000 fa. Ay! Ay, alefaso ary. Ke agnatsovana zao mo crédit tô zegny. Anatsovako anatsoko an-dramose ako e. Fa ahoana nga? Zegny? Ah ya, hitanao crédit raiky 500 io? Io araiky antsovana ramose na araiky 500 raiky ndraiky antsovana za. De i numéro-ko io. Eh, numéro-nao zany ty amin'ny téléphone ty? Ya izy. Ok ary, misaotra tamin'ny fanomezana dia misaotra koa tamin'ilay recharge. Ya, aza adigno ndraiky magnantso za fa manjary tsy mahazo bonus ny crédit io anao. Eh, ao fa antsoiko ianao ka. Grave koa olo raiky igny. Ah, zalahy, mbola misy olo magnano regny fô amy tanàgna tô. Ino koa magnantso zany raiky igny zay. Tsy hita appel-n'igny koa olo tsy raisiko zegny e. Raisiko koa appel-nazy. Izy io edy lehilahy zegny edy mamay. Io lalahy mampiditra crédit io izy. Ia io izy. Laza andeha agnatiny olo. Sao agnarany izy teo? Riri. Aririko tsara izy niany. Ah, mila crédit notrena zegny madamo. Za donc tsy hainao. Moi, tegna marigna zovy moa na io malôha. Sa hividy crédit tokony crédit notreno volagniko. Za tsy hividy crédit zany. Hainà za sa tsy hainà malôha. Eh, anà tegna tsy haiky e. Samboko nahita anazy eto. Hainà vaiavy hely marikitry zaha io. Aiza moa zegny? Hum, toe maty antsika to. Hainà sa tsy hainà? Valià fagnontaniagna anakahy. Eh, izy moa raiky faranay. Ia, aiza koa. Marikitry zaha io, tsy anaka de faranakahy izy marikitry zaha. Ia, tany azy. Zegny fahaizako azy, tany ahy. Dikan'izany, tanana ake vao izy niany. Nankôry? Hitanako eto zegny. Ia, tanana ake edy e. Ary hentigna anazy, alevo akagny. Tiany za mbola tsy sarotiny aminao edy tovolahy e. Ka nagnino moa izy to? Hum, mbola magnano sarifanigny anao? Za tsy mitarimy zanakanao. Izy to mbola fa misy zegny. Za handeha. Izy koa hitako mijaly aminahy zanako io, mahita raharaha aminahy tsara anao. Mbola somary manantegna. Ia, izy fa lôsy izy igny izy. Ino koa tokosina zigny eto? Ana boko mbola magnano sarimody hanigny ake. Ke tsy digninao moa za agnatinao akagny? An? Mandigny za magnatona akagny fa tsy anarivony eny aminakahy to. Ze hitany fiasanakahy zegny doko eto sisin-dalagna eto. Za moa tsy efa mivolagna aminazy, za tsy madigny raha ela ho zay, tô mahay mitômy fa tsy vaky. Asitry ny lamba maventy galop baka aby regny zo akao. Oa! Ô baraka zalahy za tô e. Azala, andro efa amin'ny sivy aligny za zegny mbola tsy avy fô andeha amin'ny 11 aligny koa. Zao izy madamo e, rehefa tonga eo izy aza amiagna hanigny, hanigny jiaby ekary ary ahy ameo amboan-tokotany eka. Zay izy. Za kony efa gaga am zaza igny efa nalemy tsy niteraka feky za aminazy igny afa tsy voahanatra amin'ny hery fahagna sady tampoko niany baka vôlagna le hitadiaviko aminazy koa tsy avy ake ravinahitra tsy nde- tsy ndesiny ake abôgniko faty agny izy. Aiza moa tragnonareo toy? Efa etsy akaiky kely etsy e. Mila mandeha malaky fotsiny tsika dia efa tonga. Tsy mba ndraiky masiaka eky ray aman-dreninah io ka. Zany ve anontaniana e, taiza moa nisy ray aman-dreny hoe tsy nasiaka izany. Andao fotsiny ka. Za anie raha tsy mitondra anao any androany dia voaroaka tsy mipetraka ao intsony e. Hum, za boka rô mavozo zay tsofotro akao e. Andao fa inona ary ty. Andao ka, sady efa io mihitsy, aleo aloha za handondona. Kapoka ka zariana, vary ny fôriao. Fa mbola hagnary vary koa afa fotoagna be sarotry be zay velogno tegna fa sarotry be ke le mbola hagnary vary fô izy tô tsy ariagna fa vory akato fô. Ka tsy maintsy fehezigna izy madamo. Hitanao ma raha tany isan'andro i, mody amin'ny sivy aligny, zay efa andro mandeha amin'ny 11 aligny izy mbola tsy hita. Ia baka, izy baka nafohezigny fa vary ndraiky tsy ariagna e, manjary mampihenahena antsika akato alofahagna zaza igny. Neny a! Sokafy re za! Zany, zany zany ka nadaligny tonga zany, ndasy koa fo agny. Mbola andisiko afiky. Izy niany maharegny aminahy tsara bekiny izy niany. Niany baka vôlagna, tambitry niany vôlagna igny. Maharegny tsara lavatsôfigninazy niany. Mbola asiko afiky tragno to. Aiza ravinanto aiza? Zay kony e! Za kony magnontany anao, anao karaha tsy mivôlagna. Aiza ravinanto zay? Za mila fagnazavagna mazava tsara bekiny zaho. Eto niany tsisy raha vita môramôra. Nenareo koa! Le olona mbola tsy tafiditra akory dia efa zany foana. Aleo aloha ny ahy hiditra ka. Sady izy ne efa io e. Io aiza? Eh moa ologno zany. Zany koa tsy hitako e, na moa raha namo. Fa nareo ve tsy mahita e, tsy hitanareo? Olona mitsangana mahitsy be eo akaiky eo dia lazainareo fa hoe aiza ndraiky. Za moa tsy mahita sa anah nilefaka. Anah tsy mahazo miditra akato koa tsy miboaka anakey ravinanty zany. Sa ka ve ambarako anah mazava zegny? Fagnontaniagna anah zegny mbola mora. Eky aboaha akey ravinanty zany. Ety. Efa hoe io a izy io akaiky io. Jereo zao izy a, manao manahoana anareo, nareo tsy miteny, tsy mamaly, tsy mivolana. Tsy haiko hoe inona zao mampiavonavona anareo fa za ihany no teneteneninareo eo. Ya, andraso antsôviko papanà tsao fô mahita ôlo fa za tsy mahita ôlogno zegny tsao fô izy fô tsaratsara maso. Oa rapapane, avy atô edy na izaho ravinà zegny tsao fô anà fô mahita azy ato. Hay, ambilaza ho avy indesina akà moa zany vinanto vinantoko zany. Ia zany nindesiny zah tô tsy mahita ôlogno akao e, izy dôko zaza lefaka e, tsy nagnaraka zah ninona e. Aiza aminjay vinanto volagninazy zany aiza, aiza ake vinantoko zany aiza. Fa tsy hitanareo ve io e! Io izy io mitsangana be io de aiza aiza inona foana ary. Zay ty tsy adala e! Zay tsy mahita ologno ok! Aiza olo zany? Aiza? Zay mafitopitana magnan'io fogna. Tsisy resaka hoe mifamitapitaka fa ataoko ahoana ary ny hiteny aminareo io a izy io de inona ihany fa tsy hitanareo ve hoa io e! Ka tsy jamba anie masonay e, tsy mahita ologno ok zahay, aiza ologno ok aiza? Zah tô zanako tsy lefaka e, afa ela nigidazako tô fa mahay raha taloha anah koa zah, ologno zegny niany koa tsy miboaka ake izy tô niany tsy vita moramora e, ke na zegny magnano zah lefa, zany tsy hitako ake ologno zany. Ary zao magnarana vinantonay zany azovy. José, io akaiky io a izy. Akaikinao aiza moa zany, zahay tô tsy mahita ologno zany, anah doko zaza lefaka anah tô i, zay doko ambarana gila, anah i moa raha nisesy jamala firgony loatra. Fa ny fiheveranareo anah ve zany de mpifoka an'izany? Efa miteny aho hoe io a izy io. Masonareo mihitsy ngamba tsy haiko hoe gila sa jamba. Tsy mahazo miditra ato anao. Ndao anao mandeha agny. Hidio malaky tragno madame. Lahy agny diako agny. Niany tsy mahazo miditra akato fô. Mila ho any mandeha amin'ny lalahinazy agny izy. Fa hidinareo ato ahoana e? Neny a, asa hidina ato izany aho. Tsy magnino io fa aleontsika andeha an-tany hafa agny fa tsy fa manda. Andray mampalahelo anah aloha zany e! Lazain zareo fa tsy hita nony ianao nefa ianao olona mitsangana eo ianao ary manao manahoana an zareo tsy valise zareo fa variana mimenomenona ihany zareo fa zao aloha ry José a! Mahagaga anah hoe lazain zareo fa tsy hita anie ianao e! Nefa za mahita anao tsara. Na za kony gaga aminjareo io, za amin'io tsy olo magnino tsy olo magnino tsy hitanjareo aky. Haiko rehefa tsy tia tsy tia za zany zare. Atao ahoana e? Aleo aloha tsika andeha fa rahampitso tsika mandinika ny zavatra rehetra rehetra izany sady za koa efa te hatory ny andro koa efa may alina. Ha, azovy koa mavay avy mandry marikitry fleuranay tô. Ambiledy fasika. Tô, oh, tô. Ahoana? Ha! Fa inona koa ny ataoko eto? Fa iza ianao? Za olo mipetraka akato. Anà moa zovy e? Ino moa nandriana marikitry fleuranay aketo? Tsy za manko fa hitanao. Fa fa aiza aloha ilay olona niaraka natory tamiko teto e? Hum, tsy hitako e, azao moa zany? Misy José izay niaraka natory tamiko teo. Ha? José o? Anà koa volagna raha magnanjegny manjary mandeha anao e. Fa azafady hoe madama, ary ianao moa mba iza? Za mipetraka akato. Anabavin'i José izany ianao? Ia, za anabavin'i José fa na aza mivolambolagna zany e. Ary hono hoa, ary mba aiza moa izao ny mamanareo? Izy e ka. Fa mba afaka miresaka amin-dry zareo ve ary akony e? Ia, mandroso anà. Wa mama. Ah? I misy olo mitady reo e, nandry tamin'ny flera tantany ta. Nagnino? Eh, hitako nandry tamin'ny flera tantany ta agny. Ia, ampandrosoa atao izy. Manahoana tompoko? Ah, salama. Kabarina. Zany manko fa za tamin'ny alina natory teo amin'ny tokotaninareo teo, teo akaikin'ilay voninkazonareo teo. Za sy José niaraka natory teo fa nahagaga anah hoe tsy haiko hoe lasa aiza angaha José? Sa efa lasa niasa? Indra koragnina vaiavy tô. Za sy José hoa niaraka natory teo amin'ny voninkazonareo teo, teo akaikin'ilay voninkazo io. Fa mba tiako ho fantatra hoe nitsofoka aty an-trano aty ve izy sa lasa aiza sa efa lasa niasa? Ma, tsy haiko hanakoragna anah zany e! Fa ohatry ny mampamborizara ny koragnina zany fa andraso antsôviko papany. Papany an-tragno akao. Oa papany Perety e! Oa papany Perety! Nankôry zay? Anah dia avy eto ao misy olo mitady anao i. Olo mitady za tsy voavahanao agny problème an'zany zalah. Andro maraindraigny jiaby ty. Eh moa haizako problème ndraha magnanjany anareo avy atô eh. Hum. Mbola tsara anao mademoiselle. Manahoana tompoko? Hum. Kabarinao? Tsy zany fa zao. Za sy José niaraka natory tao akaik'ilay voninkazonareo tao tamin'ny alina dia nefany izy tsy hitako tao ny tamin'ny maraina. Dia za mba nanontany an'i le ranotrako hoe aiza hoa José dia tsy mamaly izy. Manontany an'le mama indray aho dia tsy mamaly izy fa ianao no nantsoiny dia mba tiako ho fantatra hoe lasa aiza marina izy. Mampalahirana raha volagnina azy zany mademoiselle. Efa ela moa anareo niaraka? Ie, tsy efa kely sisa dia efa ampy iray taona. Tamin'ny alina zany ianareo mbola nifankahita sa tsy tamin'ny nifankahita farany? Tamin'ny alina izay mbola nifankahita sady nifampiresaka. Izay ary ne niaraka natory tao amin'ny voninkazonareo tao e. Ka ka hono hoa, mitovy amin'ny sary mipetaka amin'ny rimbanay io olo niara-nandry taminao tamin'ny fleur teo zany? Ndraso hoe jereko lesy. Ie! Izy mihitsiny io. Sady io mihitsy ilay akanjo nanaovany tamin'ny alina. Io foana ny lamba anaovany. Zanako, niseho taminay tany Moizy. Ah, anaiza mitomagny raha mamany. Tsy haiko raha mampitomagny anao. Mila mazava aminakahy ty raharaha ty mademoiselle. Fa, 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 fa maninona ianao e? Fa inona no mampitomany anao? Tegna misy raboka tegna tsy hainao. Ah, zao izy e. Nda manao na raha mamany mandeha migiaka rano manintsy agny fa tsao toragna akeo. Tena tsisy zavatra azoko mihitsy ny zavatra teneninareo e. Fa maninona hazavao aminah fa mikorotana be ny saiko ka. Azovy magnaranao mademoiselle raha tsy mahadiso malôha. Tela ny anarako. Tela. Faly mahafantatra an'i Tela. Za ndray baban'i José volagnina zay an. De le nitomany te igny maman'i José, madamiko zany. Le vahia velona nampiditra anao voalohany te io igny anabavin'i José igny. Perette agnarany igny. Zao zany raha ambarako anao Tela. Zany José volagninao zany efa ho taogno raiky mahery zay efa tsy niaigny tambony tany teto izy. Ah! Maninona tsara? Ah, calme malôha anao, calme malôha anao mademoiselle hein. Ka zany bako mahatonga za nanontany anao. Efa niaraka fa ela moa nareo sa vao nomaly lahaly ianao nifankahita taminazy? Za sy José nge isan'andro mihaona foana e! Za tsy mino an'izany zavatra teneninareo izany ka! Hitanao mademoiselle, ary misy album ambony latabatra kely ty. Jerevo ireo sary marobe ireto. Teto izy niretan-tory hein! Hitanao io? Ah! Tena marina ve io? Ah marina io ka! Teto izy niretan-tory hein! Dia teto nametrahana fleur taminazy hein! Dia ireto namany mpisaoma baoly miaraka namangy tamin'ny fotoana io. Dia eto izany izay izao andeha am-piangonana hanao tsodrano farany. Dia endraso avadika ity album farany ity an, izy io izy alatsaka anaty lavaka andevina zahay tamin'io fotoana io. Dia io izao fasana, ohatran'izao izao fasana anazy any. Hitanao io vita carreau tsara dia io anarany misoratra amin'ny lakroa io. Endraso avoakako anao tsara sarin'ilay lakroa fa nalaina sary manokana mihitsy io lakroa io. Hitanao io? Io agnarany io izao. Dia mbola tsy mino ihany ve ianao mademoiselle? Ah! Dia sanatria ve? Ah! Tsy mino an'izany akony e! Mandainga nareo e! Za tsy mino an'izany! Sanatria ve dia lolo miaraka aminà? Dia iza izany tediavinareo fa miresaka aminà foana isan'andro? Tsy mino an'izany aho e! Mandainga nareo! Ho eto any am-pasana misy an'i José aho e! Za tsy mino an'izany! Mandainga nareo e! Zao aloha izy mademoiselle, mandehana aloha anao mody. Dia rehefa milamina tsara fonao sy ny sainao dia miverina aminay aty ianao dia taritiko agny ianao. Eny ary, aleo aho fa handeha, hiverina any amin'ny ray aman-dreniko ihany aho. Tena mifona dada. Mifona ako, mifona aminao aho neny a. Hitako fa tsy nety ny zavatra nataoko e. Tena diso aho kony. Vitako daholo ny nanao an'ireny zavatra ireny nefany tena mifona akony e. Mifona mandohalika eo anatrehanareo akony. Ehe, tsara manao koa fa nahatsapa nifona zanako fa zay moa zany vogno hamela heloka anao. Matoa nanatsapa zany, tegna olo hendry marigny anao. Na dia zany ndraiky tsy zany androako zanako, mbô tokony mbô mangalangala hondraha aloha ka hiaraka amin'olo e, tsy ze ologno tia manjegny zay tonga defa magnano antegna, mbô alaigny honogno tsara fa tokisagna raha mbô tokony hilaigny am fiaignana fa tsy raha mandehandeha ho azy fogna. Mba miangavy anareo re za mba aza latsena, aza latsena fa efa trotraky e. Mifona re aho. Eto zanako, zay ne mandre fifonogna anao e. Matoa nanatsapa-disoagna natana, olo mikendry marigny ena. Hitanà tsara raha navoana ahy. Ke manomboko zeo, araha tsara anitranay ray aman-dreninao. Fa matoa zay magnanitra anao, misy dikany zany. Ary arinan'elany io mô tsô bikibo baka na iza aby ka mbô magnontany ana. Tsy bikibo ndraiky ana i. Ka eo mihitsy nge le olana e. Olagna mankôry mô zy, azavay tsara baka. Zay ako ny mamanao e, tsisy raha tokony hampivoany anao amizany. Ah! Za io manko ny efa efa mitoe-jaza e, mety efa roa volana eo angambany. Nefa tsy hitako mihitsy hoe ataoko ahoana anie ny anaovako anazy e. Maninona tsara? Zay aloha tsy magneky zany e, tadiavinà zay olona bevoka anao zay, mila andesina aketo zay o olo zany zay vao navy aketo. Tanaza, lalahy tsy manjary hologno zany akagno za. Aiza zeky ele anah fa magnano raha magnano zegny ke tsary hitako niboaka teko ny lalahy zegny, za ko mbô gaga amy raha magnano zegny, ke na zeky ele mitoe-jaza tsy tsisy babany zany fa tsy marigny. Or anah mivôlagna. Anah misy vady, nagnino ndraiky tsy miboaka aminay atô lalahy zany, mahagaga zaho, lany fagnahy za ze hitanah nalemy tsy niteraka. Ke manakory zany madame? Za aminazy zany tegna fa tenor mitsy e! Satria olo tsy magnaraka anatro zany aminahy tegna fa olo lefaka zany. Eh indraiky baka tsy atazeny moa satria olombelogno ambony tany tsy maintsy diso ke nohon'izany antegna mbô magnanatra fô aminazy satria antegna ray aman-dreny mbô tsy hagnampodiana ny raha magnandregny amin'ny andro hafa. Zay! Ndao na mandeha misambra anao e! Maraindray ko tsika mandinidiniky zany. Oji! Fa, fa, fa ahoana no tongavanao tato? Calme anao. Efa haiko anao hoe efa hainao mombamomba anakahy jiaby e, fa zay io misy raha hely tiako volagnina aminao. Fa, fa tena marina ve hoe ianao le maty zany? Ya marigny izy igny. Fa hafatra ambelako aminah fogna, zaza agnatin'ny kibonah io tena tsy tiako alagna e. Tezay tsara azy jusque izy gedaka. Dia ataoko ahoana ny hamelona an'io? Za anie zao efa ho voaroaka e! Tsisy tany aleha. Dia nefa ianao tsy haiko, maty. Za aloha dia tsy mahavoavelona an'io e! Ary koa tsy velomina jusque izy gedaka any, aleoko miaraka aminazy io koa anah. Ha! Alaina miaraka aminazy ahoana? Ianao ve ny efa maty dia za koa tadiavinao hanaraka anao any? Za aloha dia tsy miditra amin'izany a! Dia hivadika amin'ny fagnarahana zany anah. Tadidina tsara fa vitako ange mamono anah andro aligny toy. Eny ary e, ao fa ho arahako ny teninao. Zay fa za handeha. Ary anah tsy ilaiky miaraka amin'olo anah o. Anah efa vady mariazy. Ho avy eo ry mamako ndeha hangataka anah zany. Inona tsara? Ianao anie efa tsy olona e! Dia ho tonga aty handeha hangataka na haninona aty indray koa? Anao mivarotra crédit io ake fa za mivarotra recharge ato. Ia ô. Mila maharaka ko fanambady zegny hamelon-tegna, maharaka. Ary izy kofa hiaraka aminakahy mila maharaka za. Mazava? Humm! Ia mazava. Ia ana ambela kely ake hoe to mofo hely rô. Humm! Ana zay fa ndeha agnaraka vaiavy nararahina maso tegna. Kay mararahina zegny. Anah kofa hiaraka aminakahy mila maharaka za. Mazava? Mananenako ndraiky miaraka amin'ny lehilahy igny e. Zy mora magnaniry fagnano zy. Mademoiselle, azafady koa. Ah, aiza ve ianao e? Ia za. Anatô tsary hitahita, raha naiza loatra moa anatô. Anà nandalo tegny na na hivily taminakahy tsy natana. Fa za tsy nitady recharge sady ohatran'ny hitako nisy vehivavy teo sao dia vadinao dia manjary manahirana be. Oa, zy moa zegny fô. Za tsy manambady. Io vao avy taroa igny mpiasakafo i vatro crédit io ake namako. Hey! Ah, dia ahoana? Fa zao aloha e. Za io ohatran'ny misy problème kely. Oa, ino problème anà zegny voavahako zegny, ambarabaka. Zao e. Za manko voafitaka na lelahako ny ahy, asa raha mba ho voavahanao ny problème-ko. Mety voavahako. Zaho vahaolagna zegny, zaho. Fa vahaolana ahoana ianao? Ois. Anao voafitaka lehilahy volagninà ke. Efa efa nambarako anao fa zaho vahaolana. Na koa nitahy lehilahy, za mahavaha azy. Satria zaho tsy hamitaka anao. Tsy hamitaka anà a? Zany zany ny vahaolana hitanao? Ia ke. Zaho tsy raha hamitaka anao. Sauf que le nialana tagny zegny fa namitaka anà. Ke zaho tsy hamitaka anà. De zaho amizay ny vahaolana. Za raha olona tsy fantatrao akory ko hoe aiza koa misy an'izany. Dia ahoana izao ny fomba hahatanteraka an'izany? Oa. Anà mipetraka aminakahy efa milamigny atsika. Ary anà olo tiako. Za nameky crédit bôjo, bonus, fitiavako anà igny. Crédit ana 500 ve dia hoe fitiavanao anà? Za aloha tsy matoky an'izany e. Izao ary izy. Anà harivariva amin'ny dimy akeo mandalova tor mandalova rô amin'ny tany fivarotako rô anà. Dia eo amin'izay tsika miaraka mody agny an-tragnonakahy agny dia mpizavako anà an-tragnonakahy. Dia porofoiko aminà fa tegna mariky fitiavako anà koa. Hay! Ho hita eo izany e! Fa aleo aloha za handeha hiantsena fa za io mbola andeha hahandro ny varinay. Ya tsy magnino fa aza adino ndraiky hariva zegny e! Aza taraiky. Ie tsy adinako izany ka. Ataoko akory koa ndraiky bikibe aminakahy kay. Ah iny tsy maintsy roasiko igny. Za tsy tagnigny aka. Dodriky vehitra aminahy. Ah za zay tsy mipody akany tsy fa nitoroavako izy zay ialako rô tafivarotiko rô. Rô zany tatazagna vaiavy mandalo ake koa. Voala, tsy nandeha an-tragnon'ny vaiavy lasiteky izy iny? Koa iny ihany tsy te have amin'ny 12? Ndesiko ahoroko agny vatry, ndesiko miaraka aminahy agny vola reto, ndesiko amy mamako akagny. Ha, izy havy iny. He, regny sofinao, anazeo io, tsisy raha atanà izy eo fa mitsangàna anao miboaha agnatin'ny fivarotagna akao, alôna mandeha mody. Mody aiza? Andeha handry varintsika akagny? Ehe, mody amy mamanà, zeo, za minenagna zegny. Voala, ino moa ndraiky raha nahazo anao avy tany karaha fa magnasiasiaka fô tsy haiko sa ino? Sa vaiavy narahina agny entana soloko akato? Ary efa mpaminagny ana zegny, efa izy zegny, mandehana ana fa za nahita ny vaovao, mazava, alohan'ze miboaha malakilaky, za tsy tsy te hita anah ko za zegny e, ndeso agny boko be nay, aloha mandeha, mody amy mamanao. Ana ze zegny mihevitry fa ho resin'ny mamako ze mandeha agny ary ana mihevitry fa ho tiany koa. Zegny tsara hiko volagniky, zegny tsy ahoako fa izy alefaso mandeha aminakahy tô, fa za ze efa masaiky azy. Ao, tsy magnino za basy andeha fa harivariva zahay mandeha akagny mangala lamba igny. Aha, agny tsy diavinareo mamanà fa zah magnatriky raha zegny eto, eto ampivarotagna eto na mangala lambanà zegny maregny maraindraigny fa na tsy tiako mandehandeha agny. Mazava? Ya, tsy magnino raha sitraponà fa sitrapon'ny mamako zay tsy zegny e. Mbola ho agny. Ary zo mbola matotra ambony latabitranay ro. Ary tsy José. Azovy moa io e? Ah, karaha tsy minena. Azovy moa nao. José. Ya zah to. Avy eto tompoko anao koragnakoraha moa. Ha. Ana moa tsy naty. Ah? Ana aza mikapokapoko zany fa ana avy eto to fa koragnakoraha. Koragnana ino moa zah? Moa zaho rô andeha agnatrery mama e, na zah agnatogno anah koa no matahotro e. Andraso. Ehe, anah tsy mila magnonjogno zare fa zare ka fa mandry. Fa raha volagniky aminah toy, mila volagnina aminjare marendraigny. Volagno baka moa zah tô tsy andeha agnatogno anah rô e. Zao zay, volagno papa ndraiky mama de angataka vaiavy amy ray aman-dreniny akagny fa zigny tena tiako vaiavy. Vaiavy manakôry moa zany? Vaiavy nandry tamin'ny fleur teto anjaraiky igny moa olo volagnina zany? Izy mihitsy igny. Volagno zareo hoe tsy maintsy angatan-jareo amin'ny ray aman-dreniny io vaiavy io. Ia, ataoko regnin-jare boka zany. Ary enà boka andamizegny fa za io kony matahotro e. Za niany mbô mbô hatôkagna. Tandremo raha zany tsy volagninao, mila mila volagnina amin-jare maraindraigny. Zany boka fa tsy mila marandraigny moa za ze tô fenenagna zany amin-jareo edy. Ha, losogno e. Maman, mbô raha nisy ino eky? José, Maman, tsy nampoiziko e. Maman, hamboly za moa gadrako malakilaky varavaragna tô e. Afatagno araiky nahafatesana, izy mbola miboaka amin'ôlogno fô. Maman, gaga eky za amizigny e. Maman, tegna tsy nampoiziko. Maman, ndeha malakilaky za ndeha hiantso ery mama e, tsa mbola hiboahany ndraiky. Mama, wa mama, sokafo edy varavaragna. Raha hagnino koa moa na izany e? Sokafa varavaragna, za misy raha volagniky aminare. Ah. Allô, midira. Ndeso tabarina. Raha misy ino rô? Tsy izany moa. Zay ndraiky José nikoragna ta tamin'ny tany finanantsika vary ta. Oara papane, ho atao hagny. Anampy fohaza ballon oaha. Tsy ino koa ary tsy ino azy. Ino moa izy ty ino? Volagno papa ray koragnina zany e. Tsy zegny boka zy papa mô, za ta nikoragna tamy José tany nifinanantsika ta. Manino anao? Nagnino José tany finanagna tao? Nikoragna zay roa izy nisy raha nivolagniny taminahany. Ha! Tsy magnonofy ndraiky anah io. Za tsy magnonofy, hitako maso ary minenagna koa izy aminakahy. Andriamanitra Andrianagnahary, raha niboaka nagnino zany? Tagno araiky nafatesagna tô mbola miboaka fô. K'ino raha nivolagniny taminao? Zany eh, tegna mila tanterahinareo eh raha koragniny fa kô tsy tanterahinare ah tsy kahazon-draha eh. Ino ma raha nivolagniny taminao? Tsy haiko, misy vaiavy alainy vady zegny, le vaiavy nandry tamin'ny flera tantany ta igny. Akory zany edy nofenahy igny mbola nifamarana fô boka zigny izy eky boka zany niboaka eky. Hangataka zanak'ologno, zanak'ologno azovy mangatagna io. Le vaiavy te nandry te tantany teo igny, nandry tamin'ny flera teo igny, nampizahavana sary igny. Igny anie olo mbola velogno e. Izy efa maty akagny angatahiny magnakory. Ah za tsy te hisaoma raha tsy manjary be magnanjany. Tsy haiko doko anao raha mamany andeha hangataka zany akagny. Izy koa mivolagna ray aman-dreny za zay hoe aiza raha vinany zany zavanay. Inday rivotro. Ha azafady. Za tsy hiditra izany za. Oa tsy haiko e fa izy zany tsy maintsy tanterahigny raha nikoragniny zany. Ary atsika mpampahazon-draha e, izy koa tsy tanterahanare zany, atsika azon-drahanazy e. Ki ahatanareo lavidavitra ely saigninareo. Andeha angahoa zanak'olo aho azo indesigny aiza olo anambady aiza efa naty inday rivotro nofy ratsinare zany ah za aloha andeha mandray amin'ny sambranà tagny perret fa manabataba torimaso fô. Ma za tsy ato mandraiky agny za ze raiky za ve boaha ndraiky eke ma za niany hoandry aminare aketo fogna e. Anao ty moa olona ino koa anao ty? Eo nareo sy mamanareo mandraiky eo. Aleo sa andeha hoandry amin'ny fandriagnanao akay. Olo adala. Tsy haiko zany e fa za tô tsy hoandry akagny e ndana. Allo gadra varavaragna mbola ho agny izy io tany handriany zany. Aza Andry mbola folo aligny efa fatahoragna amin'ny trano ty 30 aro. Handreraka za. Ary koboany place raiky toa tsy raha mampy mampivalaparako latsaka amin'ny toa fa baraka eky. Aleo vonako jiro rehefa tsisy olo adalainy zany. Olo efa naty angalagna vady. Misy olo mitapy. Aya. Ha! Azovy namango ty fa tsofiny mafy be. Azovy mihitsy teo. Aleo ampiretiko jiro fa ho ratsy izy zany. Ody. Ody. Sokafy varavarana tao azafady. Manafana ty fa tsofiny. Tsy zany namango ty fa tsofiny zay. Anao azovy anao, anao namango ty fa tsofiny za teo i azovy. Koa tsy sokafina teo niany, ana niany tsy tafandry eh. Ka ka saka vilagny boko le le raha vilagninao fa regniko fogna. Za mila mitasoara anazy ka mikoragna face face. Ih ka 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 zaho anie tsisy raha nivolagniko taminao mihitsy azafady e. Anao ma azovy anah io. Sokafo fô tragno tompoko. Aleo fohaziko ologno regny fa handreraka za raha ty. Ô ramamana e! Ô ramamana e, sokafinareo ty varavarana hely tô malôha. Ô, sokafinareo varavarana ty fa raha ty koa ny mamangy ty efa tsofigny e. Ino moa izy mamangy ty efa ntsofigny enahy zany aho ô? Alô midirana. Ha! Misy olo magnonkogno varavarana ka tsy haiky azovy lalahy zany akao. Sa ologno zany mpandehandeha aketo tsy haiko na client boaka bazary agny tonga aty andro aligny io. Kely client ino ke? Atao fa hendre efa tsisy raha masaky eky, zare tsy tokony hivandravandra tô eky. Ode! Ody! Azo moa zany e? Zay na zay vao maregny raha zany. Moa sao de zany papa José hoe aza tsy andanokatra varavarana roa e? Eh, ah, azovy, azovy moa io azafady. Tegna tiako mariko ny an'i Chérie e. Tegna noroasiko izy ko ny vaiavy te bikiby be ty taminakahy ta tegna fitiavako anah fo. Natsipitsipika agny, tsy raha ilako zay. Sao de loha za koa de ataonao ohatran'iny e. Anah tsy ataoko zegny. Sady mamany ko napitrika andro taminakahy tamin'ny raha igny e. Oa, za mbola tsy vognono bisy fa navinavy tagny fahatany. Ah, le le zaza mbô vogno tsara aminahy igny. Mbô haiko fa tegna tiako marigny e. Ah, avy eo todina zegny mbô fitsaikely vadiky. Sady za zany tena mangatsiaka mihitsy. Ah, ary avy eo tôtô basy, tolomako anao. Ha? Ino mba raha mihetsiketsika ny kibonà zegny? Karaha manipatipaka izy zegny. Anao ty kibokibo moa? Ah, io tsy manino zany. Tsy manino? Karaha olo mihinana raha tsy masaka regny anà zegny. Manipatipaka raha anaty kibonà zegny. Tsisy zavatra mandandaka zany eo fa aiza zao ianao de mahita zavatra mandandaka eo? Tsisy. Mihetsika ndraiky rô kibonà zegny e. Mivolagna anà koa bikibo e. Ato misy raha ato. Mety za noana fotsiny zany fa za tsy be voky zany. Ody! Ody! Ah, zalahy. Mazovo koa magnonkogno zegny akagny. Andro aligny jiaby tambony misy ologno mifampitabataba fô zalahy. Amin'ny lehilahy koa. Ah, zalahy. Ndana jerevanga akaingana zany ka, sao de olona mila fanampiana. Ah, amin'ny andro aligny jiaby toy mila fanampiana. Ody! Ody! Ah, avy za. Ah, mandroso. Oe! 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 Hitanareo? Oe! Makoko fanaka. Oe! Ah! Riria! Ianao no lasa mivoaka! Riria, fa inona no ataonao any? Ary ianao, iza koa izao ianao? Inona izao nitsangananao eo amin'ny farafaranay eo? Ianao miala teo ka! Raha nivolaniko taminà igny mbola nivikavina fô izy igny. Zavatra niteneninao inona moa izany? Na ianao ary tsy fantako. Ya, natana sary tsy hay za na koa fa nisy olo niaraka taminao. Zaho papan'ny zanakanao. Ah! José! Ah! Ah! José! Afa nivolaniko na tsy mahazo manambady na mbola nanambady fô. Sa na io ty foatiny. Oh, za tsy mbola teo faty zakany. Ifona re ah! Ifona José fa aloha re aho hody. Andiana basena modigny za mbola agnafy le zalahy. Le zalahy izy? Riri ve? Aza mamono zanak'olona zany ianao ah! Nga izy nanao inona anao? Hitanao, za zao efa nanao sitraponao, efa ndeha hody ah, dia mbola ataonao inona indray koa zanak'olona? Ya, sady ray aman-dreniko lasa te fandeha hangataka anao amin'ny mamanao ndraiky papanao. Ha? Andeha hangataka anah any amin'ny ray aman-dreniko? Te hanambady an'iza? Ha! Zay ny raha mitokiky be zay. Ah, za tsy tompody aiky za fa voandry vody kakazo ke tofoky za. Ha! Karaha mbola maveveby soranakahy zay. Dikan'izay ny vaiavy igny manambady lolo. Ha! Karaha miaraka zany anaty raha kibona azy mihetsiky ny raha nagnonkogno. Tefa maso. Kosy na bavy. Ha! Tegna andeha mipody fo kiky vadiky igny e. Ha! Za tsy mahadigny raha magnantô. Manintsy za zegny. Tsy amin'ny akanjo za amin'ny. Zay sy zay moa ry izy mivady ny tegna antodianay io ka sary efa nampijereko anareo teo ka tsy maintsy hanatanteraka hafatra ny zanako lahy io zany za avy eto ka hangataka zanaka anareo moletry moa efa nindesinay ndraiky eh, maman'ny zanako io ato eo eo amin'ny 800 eo io moletry io ka tsy haiko na alefanareo zanaka anareo tsara manatanteraka tenin'ny maty ianareo. Tsy alefanareo moa izy afaka aminakà ny adidy dia izay fanarahanareo eo koa na hifampikorotoky na hifamono eo nareo fa efa afaka aminakà ny adidy za manatanteraka vao. Ka hono hoa ramose, am fomba manakory moa andenkesanay hoe zanakanay andeha namaty zanakanareo nefa zanakanareo efa maty, zany boka ramose tsisy raha magnanjany? Eto zany bodianako indray mandeha, za tsy hamorse anareo iatio. Fa za manatanteraka adidy. Tsy kehinareo moa izy are zay. Ikehinareo moa izy ehe. Afaka aminareo koa ny tsiny. Fa vola toy efa tsy tsy alaiky eky fa efa mekereo izy toy 800. Ke za donc mandalo ein. Manankory tsara ramose o! Atanay kory mô zanakanay halefa amizegny. Olo efa maty fa misy firy tagno amin'ny album io. Ke a zanakanay ke hanambady olo tsy hita maso akagny, azovy namanay akagny amy tokantragnonazy akagny. Tsy hagnano raha hampijaly zanakanay ndraiky? Sa hipetraka ampasagna zanakanay? Ma aza misy eh, zanakanay ivelominay fô zy, na tsy manambady. Na de misy aza ny raha tsy manjary miseho amy fiaignana fa zy vô velominay fô zanakanay. Ya, andraso aloha ramose, antsovigny aloha le zanakanay vavy igny. Tela! Oa Tela! Ahoana tompoko? Ya, ampitripitrahana fa misy resaka taminao. Zao ny antony agnantsoviko anao. Ity ramose ity moa zany, ity moa zany le rain'i José volagninao zany, zay efa maty. Andeha anao ny dian'izy ireo. Ho vadin'io José efa maty zany ianao. Asa manakory hevitrinao? Ka zany ange le mahagaga anah e! Izy ny rain-janako, nefa raha ohatra hoe ho alain'ny vady aho izy efa maty, dia za zany hipetraka aiza izay sy ny zanako? Any am-pasana? Huh, za malou tsy hamaly zany, fa fanontoniagna fogna apetrako aminao hoe andeha anao sa tsy andeha? Any koa tsika mikoragna ny tohiny. Eny ary e, tsy maninona izany. Ao aho fa handeha e. Sady izy tamin'ny alina nivoaka tany an-tranon'olona tany, tady hamono zanak'olona. Aleo fa hanaraka anareo ary aho e. Ha! Nagneky zay nanao fandehanam-bady olo fa maty, lolo anie zany e! Amisy tso-drano voategnanay azafady. Ha! Iza moa ty? Ih! Raha ino tianao aty? Amisy tso-drano vadiagnanay. Fa ampamora tohogno raharaha tompoko. Io moa hologno zany? Ana magniry hiaraka aminazy moa eh moa tragno namana. Misy efitry raiky amin'ny ry mamako akao. Ao izy mipetraka ka akà za mamangy azy isan'andro. Hanambady lolo? Hanankory eky afaragnany zanako lahy eh. Za zalah gaga eky am raha magnanjay zany zalah tsary fatandraha eh. Moramora na madamo sao de mihatra aminah koa raha atao. Za hitana ze tena fa vignitra aminah ko. Eky aminah mbo moramora. Eny ary e, tsy maninona José fa andeha. Sady izy ity anie tsy hoe safidy e, lahatra sy anjara. Fa mba zavatra mba iangaviako anao, mba aza korontanina intsony ny fianakaviako. Tena miangavy anao aho José a, lelafiko ny faladianao e. Tsodrano basy vignasako basy de andeha izaho. Eny ary e, manaiky zay ray aman-dreniny fa mitsodrano anareo zany zay, aleo lasagna ny fiainagna ary hiteraka fitolahy fitovavy de mahereza ny fiainagna. Ke zah moa zany tahaka zany. Za tsy de maro raha koragniny loatra fô tsy otan'olo mavandy. Ke mahita mitady ery akagny mazahoa tokatragno sambatra. Zay fo le raha tiako tarigna zay. Ary anah papa, tarigny tsara zanako io, io mba hisy olona hegnaka ambonin'ny tany eky. Zay fa za ndeha eh. Ya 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 ya, mahazo mandeha anao. Tsara nahitana nagnano toa eky za. Rasiko tsara zany moletry ny maty. Ataoko manakory inona to? Moa aza mikitikitiky vola io eh! Ame vadiny fô ny kizia mlô manjare tegna akagny mô. Iza za tô tsinagna io e. Izy endrika amentsika zanakatsika fô. Satria zegny mbô anjarany. Ya, zay dônko andeha zahay fa vita ny adidiko e! Ary are koa namaly ny adidiko. Antsovigny aloha le zanakanay vavy igny. Tela! Oa Tela! Ahoana tompoko? Ya, ampitrana fa misy resaka taminao. Zao ny antony agnantsoviko anao. Ity ramose ity moa zany, ity moa zany le rain'i José volagninao zany, zay efa maty. Andeha anao ny dian'izy ireo. Ho vadin'io José efa maty zany ianao. Asa manakory hevitrinao? Ka zany ange le mahagaga anahy e! Izy ny rain-janako, nefa raha ohatra hoe ho alain'ny vady ary izy efa maty, dia za zany hipetraka aiza izay sy ny zanako? Any am-pasana? Huh! Za malou tsy hamaly zany. Fa fanontoniagna fogna apetrako aminao hoe andeha anao sa tsy andeha? Any koa tsika mikoragna ny tohiny. Eny ary e, tsy maninona izany. Ao aho fa andeha. Antsovigny aloha le zanakanay vavy igny. Tela! Oa Tela! Ahoana tompoko? Ya, ampitrana fa misy resaka taminao. Zao ny antony agnantsoviko anao. Ity ramose ity moa zany, ity moa zany le rain'i José volagninao zany, zay efa maty. Andeha anao ny dian'izy ireo. Ho vadin'io José efa maty zany ianao. Asa manakory hevitrinao? Ka zany ange le mahagaga anahy e! Izy ny rain-janako, nefa raha ohatra hoe ho alain'ny vady ary izy efa maty, dia. Antsovigny aloha le zanakanay vavy igny. Tela! Oa Tela! Ahoana tompoko? Ya, ampitrana fa misy resaka taminao. Zao ny antony agnantsoviko anao. Ity ramose ity moa zany, ity moa zany le rain'i José volagninao zany, zay efa maty. Andeha anao ny dian'izy ireo. Ho vadin'io José efa maty zany ianao. Asa manakory hevitrinao? Ka zany ange le mahagaga anahy e! Izy ny rain-janako, nefa raha ohatra hoe ho alain'ny vady ary izy efa maty, dia za zany hipetraka aiza izay sy ny zanako? Any am-pasana? Huh! Za malou tsy hamaly zany. Fa fanontoniagna fogna apetrako aminao hoe andeha anao sa tsy andeha? Any koa tsika mikoragna ny tohiny. Eny ary e, tsy maninona izany. Ao aho fa handeha e. Sady izy tamin'ny alina nivoaka tany an-tranon'olona tany, tady hamono zanak'olona. Aleo fa hanaraka anareo ary aho e. Ha! Nagneky zay nanao fa ndeha nambadolo fa maty. Lolo anie zany e! Amisy tsodrano voategnanay azafady. Ha! Iza moa ty? Ih! Raha ino tianao aty? Amisy tsodrano voadiagnanay. Fa ampamora tohogno raharaha tompoko. Io moa ologno zany? Ana magniry hiaraka aminazy moa eh moa tragno namana. Misy efitry raiky amin'ny ry mamako akao. Ao izy mipetraka ka akà za mamangy azy isan'andro. Hanambady lolo? Hanankory eky afaragnany zanako lahy eh. Za zalahy gaga eky am raha magnanjegny zany zalahy tsary fatandraha eh. Moramora na madamo sao de mihatra aminah koa raha atao. Za hitana ze tena fa vignitra aminah ko. Eky aminah mbo moramora. Eny ary e, tsy maninona José fa andeha. Sady izy ity anie tsy hoe safidy e, lahatra sy anjara. Fa mba zavatra mba iangaviako anao, mba aza korontanina intsony ny fianakaviako. Tena miangavy anao aho José a, lelafiko ny faladianao e. Tsodrano basy vignasako basy de andeha izaho. Eny ary e, manaiky zay ray aman-dreniny fa mitsodrano anareo zany zay, aleo lasagna ny fiainagna ary hiteraka fitolahy fitovavy de mahereza ny fiainagna. Ke zah moa zany tahaka zany, zah tsy de maro raha koragniny loatra fô tsy atan'olo mavandy. Ke mahita mitady ery akagny, mazahoa tokatragno sambatra. Zay fo le raha ataoko tarignesagna. Ary anah papa, tarigny tsara zanako io, io mba hisy olona hegnaka ambonin'ny tany eky. Zay fa za ndeha eh. Ya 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 ya, mahazo mandeha anao. Tsara nahitana nagnano toa eky za. Rasiko tsara zany, moletry ny maty. Ataoko manakory inona to? Moa aza mikitikitiky vôla io eh! Ame vadiny fô ny kizia mlô manjare tegna akagny mô iza za tô tsinagna io eh! Izy endrika amentsika zanakatsika fô satria zegny mbô anjarany. Ya, zay dônko andeha zahay fa. Vita ny adidy koa e! Ary are koa namaly ny adidy. Miara velona anjara. Emma. Ary Franco Razafimbola havana. Miara velona anjara. Emma. Ary Franco Razafimbola havana. Miara velona anjara. Emma. Ary Franco Razafimbola havana.